Arabantsika rehetra manaraka ny fandarana manokana eto amin'ny televiziona malagasy iarahana amin'ireo haino manjery tsy miankina rehetra manerana nosy amin'ity alahady ity fandarana manokana izay iarahantsika amin'ny filoha Andry Rajoelina fandarana miavaka kely ny amin'ity androany alahady ity satria miainga avy aty Taolany Aro eto amin'ny fokontanin'ny Berongo eto amin'ny commune en carrière no misy atsika hiaraka amiko amin'izao fotoana izao iresaka amin'ny filoha eto ihany koa ny namana mpiara-miasa avy aty amin'ny Taolany Aro avy amin'ny Infinity Radio dia rabekizany kely Christian miarabanao miarabanao miora dia miarabanao andriamatao filoha voninahitra lehibe ho anay aty Fort Dauphin ny fandraisana anao atya indrindrandrindra ty fandarana manokana zay jereny olona marobe manerantany indrindrandrindra ny malagasy rehetrarehetra manasantsika anaraka ny fandarana hatrafana mamerina ny araba ary andriamatao filoha amin'izao fotoana izao ia miarabanao ny ora ary miaraba ny namana mpanao gazety avy aty Taolany Aro amiko ary indrindra miaraba nyreto vahoaka avy aty Taolany Aro avy aty atsimo zay manatrika tsiketo fa indrindra indrindra miaraba ihany koa ny vahoaka malagasy jivadivody amin'izao takarinda ao anatin'izao fandarana iarahantsika izao amin'n'ity androany ity sika araka nambarako teo a miainga avy atya Taolany Aro a ity fandarana ity satria nanomboka tamin'ny zoma lasa teo a ny filoha Andry Rajoelina dia nanatanteraka fitsidihana tamina distrika telo a taty atsimo nosy tatya iresaka mikasika izay sika atao anatin'ity fandarana ity fa iresaka ihany koa mazava ho azy a ny mikasika ny fiatrehan'ny Madagasikara ny valinaretina coronavirus eo ihany koa moa reo fepetra satria mbola mitohy raha nivoaka tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra Omaly a mbola mitohy ny amehana ara-pahasalamana mandritra ny 5 ambin'ny folo andro eto amin'ny tanin'ny repoblikan'ny Madagasikara nomboantsika azy angamba andriamatao filoha iresaka mikasika izay fiatrehan'ny Madagasikara ny valanaretina coronavirus izay isika raha nita aloha dia somary efa nibony ireo tarehimarika fa alao ianao angamba no anambara hoe manahoana mikasika izay tarehimarika izay aza ho aiza zany isika izao ia raha amin'ny mikasika an'izay valanaretina coronavirus zay a dia ady ara-pahasalamana natrehan'izao tontolo izao fa ady ihany koa natrehan'ny firenena malagasy ny vahoaka malagasy jivakivolo ny fanampy napetratsika dia hoe mba ho vitsy ny olaviny izany valanaretina izany ary zay no nandraisantsika ny fepetra rehetra mba hoentina indrindra iarovana ny vahoaka malagasy a mba hoentina indrindra hitsabona anareo izay narary a ary ny tanjona dia ny hoe tsy maintsy resisika ary eo andalam-pandry isena sika an'izany aretina coronavirus zany a ankehitriny atiatsimo tsika zao a ny atiatsimo manokana dia isaorantsika anjanahary isaorantsika an'andriamanitra fa tsy tratran'izay valanaretin'izay na dia vitsy dia vitsy tokoa aza no tratran'izany raha manerana ny nosy kosa no resahana dia ny antotanisa eo ampelatanana ankehitriny tao anatin'izay 5 ambin'ny folo andro zay a dia raha 3 ambin'ny folo ny ny nitondra ny tsinikaretina tamin'ny faharoa amby roapolo ny volana septambra ohatra dia 3 ambin'ny folo ihany koa no nitondra n'izany tsinikaretin'izany tamin'ny fahavalo amby roapolo ny volana septambra ankehitriny tsika dia isaorana an'andriamanitra lehibe a fa androany alahady fa 4 oktobra dia 5 amby roapolo sisa no nitondra ireo zay hita zany natao fifidina natao testa no mitondra n'izany tsinikaretin'izany sehany dia eo an-dalany fandreseny tsika ary tsy maintsy resisika ity valanaretina coronavirus ity alohan'ny nankatianao andriamatao filoha dia mitokana n'la faro malagasy zay ataoko hoe zava-dehibe ho antsika eto Madagasikara ny fisian'io faro malagasy io amin'ny famokarana n'la fanafody anasitrana ny coronavirus tsara angambany andriamatao filoha raha mba hitondrana fanazavana kely ny makasika ny faro malagasy io ho amintsika amboanina ny zavatra tsara mariana angambany aloha voalohany indrindra
dia Madagasikara irery no firenena nanao andrana ary siantifika mikasika ny fanafody anankitelo zay natolotra hoentina hidivana amin'ny coronavirus. Tao anatin'izany andrana ara-siantifika zany ohatra dia nametraka sika ny tambavy COVID organics, ny tambavy generana tamin'ny IMRA, nametraka ihany koa tsika ny gelule CVO plus, ary nametraka ihany koa tsika ny tsindrina artesonaty. Zavatra anankiray no mampitovy an'izy anankitelo ireo dia ny voalohany a dia ny hoe samy azo avy amin'ny zava-maniry a artemisia anoa avokoa ireo vokatra anankitelo ireo. Ny tsindrina artesonaty ohatra dia azo avy amin'ny artemisinine, zany hoe ny artemisinine dia azo avy amin'ny artemisia, ary ny artemisinine ndray a no natsaraigny dia nazontsika ny vokatra CVO plus. Ary ohatran'izay ihany koa mazava ho azy fa ny tambavy COVID organics dia vokatra azo ihany koa avy amin'ny artemisia. Tsara ny manamarika fa Madagasikara no firenena anisan'ny manokatra be indrindra ny artemisia aty Afrika, ary manana ny kalitao tsara indrindra maneratany. Zava-dehibe zany ary tsy kisendrasendra. Zay no nametrahantsika hoe afaka manova ny tantaratsika amin'ny alalan'ny zava-maniry a zay ananantsika, ary zay indrindra no natonga antsika nametraka ny fanamby hoe rehefa misy ny olana dia tsy maintsy mitondra vaaolana ny mpitondra na ny firenena anankiray. Ka i Madagasikara zany no nametraka ny farimalagasy amin'izao ntsika miteny izao, ary ny vokatra voaloha azo avy amin'izany a dia ny CVO plus. Ny CVO plus dia mazava ho azy fa vokatra anankiray zany fanafody voalohany a vokary ny farimalagasy. Ny fametrahana ny farimalagasy a dia mamerina indray ny ampom-pirenena, mamerina indray ny reharea-pirenena amin'izany hoe ahafahantsika mitsabo ny vahoaka malagasy, ahafahantsika mamokatra fanafody zany a, ary maromaro ny fanafody izay hovokarin'ny farimalagasy. Fanafody anankitelo ambin'ny folo a no hovokarin'ny farimalagasy. Ao anatin'izany a ohatra ny fanafody izay hoentina manasitrana ny aretina kohaka ohatra, ny aretina tosodra, ny aretikibo, ny antibiotika, ny ireo fanafody maro samihafa toy ny vitamina sy ny fanafody zay ilain'ny malagasy rehetrarehetra, ilaina eny amin'ireny toby zay fitsabony ireny toy ny CSP2 sy ny hôpitaly maro samihafa. Fa raha iverena kely mikasika n'ilay CVO plus teo a dia be dia be ny vokatsoa azo avy amin'izy io, satria manasitrana ny aretina tazomoka na ny panidisma izany, manasitrana ihany koa ny denga, manasitrana ny biliarziozy, ny aretikiby, ary indrindra indrindra ny olana ara-pisefona. Raha fehezina zany ao anatin'izany zavatra rehetrarehetra zany a dia ny CVO plus dia manamasy ny hery fiarovana ao anatin'ny olombelona. Zay ny zavatra lehibe, ary indrindrindrindra ho an'ny vehivavy a dia anisany itia CVO plus itia manamaivana ny fanaitainana rehefa tonga ny fadibolana isam-bolana zay atrehan'ny vehivavy rehetra. Mampatanjaka ho an'ny mpanao fanatanjahantena ihany koa ny CVO plus. Midikan'izany reharehantsika ary ny fametrahana ny itia farimalagasy ity, ary ny farimalagasy a dia tsara fantatsika fa tsy hoe natao tao anatin'ny fahatairana hoe taitaitra dia andeha anao an'izany farimalagasy zany, fa efa vo nanomboka isika tany amin'ny tsisinkora, tany amin'ny fampielezan-kevitra, tany amin'ny fanaovana IEM na initiative pour l'émergence de Madagasikara, dia anisan'ny velorano efa natao fanamby efa napetraka ny hoe ny zavatra rehetrarehetra ilain'ny malagasy, ny fitsaboana rehetra zay tokony ilaina, ny dia tokony ahodina, tokony vokarina, ary tokony amboarina eto Madagasikara. Noho izany ny fehiny a isaorantsika an'Andriamanitra, isaorantsika an'Zanahary a fa tanteraka soamatsara ary tafapetraka ny ozinina
voalohany fanamboarana fanafody eto amin'ny Republika ny Madagasikara. Ary amin'ny faran'ny fandarana moa isika mbola iresaka mikasika ny CVO, mikasika ny coronavirus, ny fetrehan'ny Madagasikara izay ady amin'ny coronavirus izay sy ireo fetretra fa ankoatrany fanambarako teo iresaka momba ny dian'ny flo taty amin'ny tapany atsimon'ny nosy isika famelohan'izay andriamatoa flo fantanina kely tamin'ny fandarana ny raha antsika izay asa tamin'ny taloha ny enina amby roapolo jona nanambara ianao tamin'izay andriamatoa flo fa amin'ny efatra ambin'ny folo ny volana oktobra no mari antsika ny fahaenimpolo taona nahazoan'ny Madagasikara ny fahaleovantena efatra oktobra isika izao a afaka folo andro zany izay fanamariana izay aiza ho aiza hoana mikasika ny fanamariana ny fahaenimpolo taona ny iverena ny fahaleovantena Madagasikara. Ia, itia taona roapolo sy roa arivo ity koa dia manamarika ny fahaenimpolo taona ny iverena ny fahaleovantena. Ny fanirisika dia ankalazaina ao anatin'ny fomba manetiketika izany fankalazana ny fahaenimpolo taona ny iverena ny fahaleovantena zany. Tsy afaka nanao an'izany nefitsika tamin'ny fahaenina amby roapolo ny volana jona noho ny valanaretina zay natrehantsika. Ny fanirisika dia ny hoe amin'ny efatra ambin'ny folo ny volana oktobra izay daty nanambarana sy ny nanamarika ny Republika voalohany noa anamarina antsika an'izany fankalazana manesiketika izany. Ankehitriny nefa tsapatsika hitatsika fa miatrika indray isika izao a ady lehibe zay mbola tsy resisika hatramin'izay dia miady amin'ny fandrahoana sakafo kere zao mosary zao ny atiatsimo voalohany zay fa faharoa manarakarak'izay a ny ezaka nataotsika dia efa nandresitsika ary efa andresy ilay coronavirus nametraka tsika mifetetra hoe indrindra ho any amin'ireo toerana zay mbola isiny ny valana retina mbola isiny ny tsinika retina dia mametraka tsika mbola metraka mifetetra hoe tsy afaka mamory olona loatra ny roanjato ao Antananarivo zany any amin'ny faritra any Moromania zany any amin'ny faritra maromaro a zay mbola miady amin'izany valanaretina izany. Noho izany dia fanapa-kevitra fony fahendrena no raisintsika ny hoe tsy ankalaza an'izay fankalazana ny fahaenimpolo taona ny iverena ny fahaleovantena amin'ny fomba manetiketika izay tsika zany hoe amin'ny fahaefatra ambin'ny folo ny volana oktobra izao a dia ohatra ny andro andavanandro ihany fa ny amin'ny faritra ny avian'ny flo ny Republika voalohany dia ny filohan'ny Republika Philibert Tsiranana zany a tany amin'ny toerana ny aviany a no hotsidihako sy andehanako a ary anamarinana an'izay a fahaenimpolo taona ny iverena ny fahaleovantena izay. Ho an'ny Malagasy manerana ny nosy kosa zany a dia tsy afaka aka andray fanapa-kevitra isika izay mety ampiverin-dalana indray a miezaka zay nataotsika ampidivana amin'ny fivalana retina coronavirus. Ady vaovao hoy ianao andriamatoa filoana atsika ady amin'ny tsy fanjaritsakafa ady tsy mety fatika mihitsy izytia ny atsimo satria nandrindra ampolo taonany maro a hita foana izay tsy fanjaritsakafo izay namanan-kenia izay avy tontolony aro a matetika mandeha any amin'ny tapany atsimo iny mahafantatra tsara afatra miresadresaka amin'ny flo sy manontany andriamatoa flo le izay tena mahazo androponina amin'ny tapany atsimo misy atsimo ireo. Tena marina tokoa zany miora tsy haiko na tsapany andriamatoa flo fa isaky ny makaty ianao zany a dia ary foana ny orany zay zavatra tsapanay zany. Miresaka mosary tsika voamaly ianao andriamatoa flo no ataoko hoe tany atsimo mahita tsara ny zavatra mahazo mipiraitanydrazana amintsika ary zay ara maheno hoe ohatrany hoe latsaka mihitsy ny ranomasonao ny anynomaly ny zavatra tsapa nefa andriamatoa flo a atramin'izay zany dia totrany natao fomba fanaovana propagande foana le tia amin'ny faritra atsimo atao fomba fitadiavana vola foana
ary misy olona ary amin'ny teny mihitsy hoe lasa cimetière de projet mihitsy ilay tiatsina. Le antodianao maly be andray matofolo mety mbola zay ihany miseho sa efa mba ataoko hoe mba fa hisy kosa ve vahaolana maharitra omena an'la vahoaka toko? Ia, ny teneninao teo a dia marina tokoa. Rehefa misy ny fahatehirizan-kevitra dia tonga tia atsimo. Ny ankamaroany ny mpanao politika, ny ankamaroany ny kandida maromarina tokoa. Fa misy zavatra anankiray tsara fantatsika ny fantatrao. Fa mbola tsy fitompirenena koa hoe mbola tsy nanao fahatehirizan-kevitra koa tamin'ny taona enina ambin'ny folo sy roa arivo dia tonga taty atsimo. Vonareo hoe nisy ny kere nakany Tsombea, nakany Anjapavy tonga mieno, tonga indrindrindrindra, mitondra fanampinana ireo olona rehetrarehetra raha mandrenitsakitsitra hatran'izay fanjarin-tsakafo mosary kere izay. Voany ka lany foana repoblika antenako a dia ny faritra voalohany no tsy diako dia taty atsimo tany abilony tenako. Zany manamarika fa mifamatotra ary manam-pitiavana manokana satria fantatroko fa tsia miandry a itia vahoaka atia atsimo ity. Mila vaholana maharitra ireo mponina ireo. Teo tsika nyteny hoe enimpolo taona zao no niverenany fahaleovantena fa efa enimpolo taona ihany koa no nisiny mosary, no nisiny kere taty atsimo ary tsy nisy vaholana matotra, vaholana maharitra napetraka taty atsimo. Rehefa nitety an'ireo kommunina maromaro taty atsimo a omaly araky ny no teneninao teo tao amin'ny distrikta ny Ambosary tany ifotaka no nalehako voalohany dia natsapa fa efa ambony dia ambony avo dia avo ny tsy fanjarin-tsakafo ny kere a aty atsimo. Ary zay natonga ana voavita ny fanokanana ny ozinina fary malagasy dia nandray fiaramanidina dia tonga taty atsimo. Reo olona tratra ny kere aty a dia tsy misy ny anteherana, tsy misy tarainana, tsy misy intsony zany fanantenana amin'izy ireo, tsy misy dirambola mazava ho azy, tsy misy rano, tsy ampy sakafo, tsy misy sitsabony. Izy ary ny anteheran'izy ireo ny fitondram-panjakana ary zay no velorano sy fanampy apetrako amin'ny vahoaka rehetra aty atsimo fa hitondra vaholana maharitra isika ary ametraka paikady ampiasaina amin'ntya kere ity aty atsimo. Zay zany ny zavatra olazaiko teo hoe tsy resaka fampilezan-kevitra fa tena ny fo noa miteny, ny fo noa mitepo ary ny maso no mahita ary ny finiavana zay ananako atao amiko no hitondrana vaholana anapina sy amin'izaina nyity vahoaka aty atsimo. Inao moa zany andriamatofolo hoe vaholana maharitra misy tetika sefa natomboka ary ohatrany ahoana zany la nambaranao hoe vaholana maharitra ho an'ny mponina aty atsimo? Ny vaholana maharitra ho apetratsika dia maromaro satria rehefa nidina ifotsiny a namangy mijery ary manana ny finiavana amonjy an'ireo olona rehetrarehetra ireo a dia zao ny zavatra apetratsika. Misy aloha ny vaholana foiezaka
de misy vaholana lavitrezaka. Ny vaholana foiezaka na vonjimaika tsy maintsy atao aloha dia ny fitondrana zay hoe fitsaboana ireo olona rehetrarehetra ireo. Ny fitondrana ihany koa ny fanampiana ara-sakafo ary indrindra indrindra ny fijerevana ny fahasalamana izy ireo. Zay no nahatongavako taty zany dia miaraka amin'ny ministera isan-tokana mitondra fanafody, ao ny serôma, ao ny magnesium, ao ny calcium, fa indrindra indrindra ihany koa dia mitondra ny sakafo zay ahafahana mamonjy aingana alohany izy ireo. Ao anatin'izao mosary zao dia mitondra zany tsika kobaina, mitondra tsika farilaka, fa indrindra zany hoe inona ny sakafo tokony hohanin'izy ireo, zany hoe mitondra spiruline, moringa, mitondra soja sy ny zavatra maro isan-karazany ary mitondra rano sotro madio zay mbola taterina aloha ankehitriny fa misy zavatra maharitra zay tokony hoentina. Mitondra tsika akanjo ary indrindra indrindra tsy maintsy hozarana an'ireo vatsy tsinjo sy vary ihany fa mangahazo, katsaka sy ny voamaina sy ny zavatra maro isan-karazany indrindra indrindra ny fanampiana ihany koa amin'ilay hoe fiavota, fanampiana ara-bola izy io. Fa zao nefa ny zavatra misy tany amin'ny kommune zay anandehanako omaly zao tany Ifotaka dia nyzaraina voly ireo olona rehetrarehetra ireo tany dia ny fantaniana dia ny hoe misy zavatra afaka vidina ve eto Ifotaka, fa tsy misy na rano na vary na siramamy. Zany hoe tsy mila vola zany ilay olona tany. Dia anontaniko nareo hoe aizy nareo rehetra zany metsena dia hoe any Ambosary, ao Ifotaka makany Ambosary zany dia raha miainga amin'ny enina maraina mandeha tongotra na mandeha sarety dia amin'ny roa ambin'ny folo atoandro vao tonga any Ambosary. Miteny amin'io efa tsy ampy rano, miteny amin'io efa tsy ampy sakafo. Dia izay indrindra no ametrahantsika ny hoe toby fanarenana ara-tsakafo sy fitsaboana na centre de traitement nutritionnel intensif et médical. Inona tsara moa izy io zany? Izy io dia toby lehibe a apetratsika zany a zay akanan'ireo olona rehetrarehetra tsy ampy sakafo. Misy mpitsabo dia apetraka, alaina ny lanjan'izy ireo, jerevana inona ny sakafo ara-pahasalamana mifanentana amin'ny toe-pahasalaman'izy ireo a zay tokony a homenan'izy ireo. Inona ny sakafo maraina tokony homena, inona ny sakafo hariva tokony homena, dia jerevana ny fivoatra ny fahasalaman'izy ireo. Misy olona marobe tsy afaka mijoro intsony nakizy, tsy afaka mitsangana intsony ny lehibe. Dia zany zavatra rehetrarehetra zany zany a no apetratsika, zany hoe manaraka ny antanatohatra ara-pahasalamana rehetra ny fanomezana ara-tsakafo an'izy ireo. Zany hoe misy zany ny olona rehefa mijerevana taty dia misy omena mangahazo sy katsaka mampangaro asiana soja, ny atoandro dia spirulina miaraka amin'ny hena izy ireo, miaraka amin'ny moringa. Zany zavatra rehetrarehetra zany zany a no ataotsika omentsika dia ametrakitsika ny oa toby fanarenana ara-tsakafo io amin'ny distrikta anakiefatra. De tsy ampy sakafo rehetrarehetra zany mandidiny isaka distrikta de hoentina ao anatin'io toby io. Ametrahana zany ao Ambosary, ametrahana ao Tsiombe, ametrahana ao Ambovombe a ary ametrahana ao Beloa. Zany zavatra zany zany a no ataotsika ao anatin'ny foiezaka. Tsy hoe tonga fotsiny mizara fanampiana androany fa io toby fanarenana ara-tsakafo sy fitsaboana io zany a dia apetraka mandavataona, hoentina hitsaboana ary hoentina indrindra indrindra ahafahantsika mandresy an'izany kere izany a, amin'izany tsy fanjarisakafo zany a, amin'izany mosary zany a atiatsina. Zay le ezaka ao anatin'ny fiezaka zay apetratsika. Ary eto dia milaza hoe afaka tafabolana dia hivelona.
zany ametraka anareo tetikaty zay apetratsika fo ary rehefa miverina atya dia tsy zanina hoe ray andro na roa andro fa manana eritreritra fikasana mihitsy ary no hijanona any amin'ireo toerana ireo hiaraka amin'ireo olona zay ny ilaina siloa fizy ny vahoaka miaraka amin'ny vahoaka ary indrindra miara-miakika amin'ny vahoaka fa mitanjona apetsika apetratsika dia tsy maintsy ho resisika ity atsy fanjariana ara-tsakafo ity safeniko aminareo fa alohana andehanako taty dia efa niresaka tamin'ny mpamady vola rehetra ary niaraka nidina tamiko taty ny lehibean'ny mpaminy ao ny UNICEF ao ny fidy ao ny USAID inona ny vaaolana maharitra hoetisika atyatsimo fanamby zany no apetraka fa hitondra vaaolana maharitra sika na ara-tsakafo na amin'ny resaka rano ihany koa resaka rano zay indrindra le matofilo fa nyingotra tokoa ilay resaka tsy fampindrano a ty atsimonosy a sy io resaka tsy fanjarin-tsakafo io tenia mino fa mafantatra tsara ny zava-misy aty an-toerana araka ny nambarany mpinamanam-pamagazety aty an-taolagnaro ity moa dia tsy hoe ny mponina no tsy mazoto mambory fa ny ranorana mihitsy a ny rotsakorana tsy misy a anyka tsy mahavokatra zareo ka mifanimotra tonga any amin'izay resaka mosary zay efa misy ny programma hoe asiana pipeline mizaraina rano fa ampy ve zay andre matofolosa tokony misy tetikasa hafa ve ho an'ity faritra tsy minosy ity ia ny fanandeha petrasika dia ny rano a dia aina raha tsy misy ny rano a tsy afaka amin'ny dio raha tsisy ny rano a tsy afaka amin'ny velona raha tsisy ny rano a tsy afaka mamboly enimpolo taona noa ajiny noa tsy nisy tetikasa lehibe noa tsy nisy vaaolana maharitra napetraka taty atsimo fa isika zao amin'izao fitondrana zao a iezaka anarina iezaka anakatro izay afantarana lehibe taty atsimo zay zay ny tenany koa mifamatitra ny fitiavako manokana mety atsimo ary adidiko adidiny ministera isatsokajina ministra isatokony de tokony andraikitra ny manaraka mitetikasa zay ho ataotsika sy mitondra vaaolana maharitra olovainjafy inona moa ny vaaolana maharitra olovainjafy zany dia ny fametrahana fodilavitra samaro eto zany dia milaza mihitsy amin'nyvahoaka aty atsimo fa ametraka tetikasa goavana isika ary ny famatsimbola anisany no lehibe indrindra atao manomboka mitona ho avy dia apetratsika aty atsimo amin'ny zavatra fodilavitra samaro samihafa fa indrindra amin'ny resaka rano lazaiko anareo fa tety an'ireo districta anakiroa sy ireo fitany maromaro a homaky commune maromaro fa ny zavatra apetratsika zany a dia mijery hoe inona ny zavatra ho apetratsika amin'izay fanomezana rano aty atsimo zay dia zao ny zavatra ho atao misy a reny rano lehibe atao hoe efao misy ihany koa mandrarety reo a fodidrafitra asa anakiroa reo a reo a loa rano anakiroa reo a dia anaovatsika tetikasa lehibe a mba hahafahana mitondra vaaolana maharitra noho izany zany dia zao ny zavatra ho ataotsika ampihana ny fodidrafitra asa mba hoentina mahazo rano rano a zay a ahafahana manondraka tanimboly rano a zay entina ihany koa hosotroany biby tsy misy traitement io zany fa rano indrindraindrindra sotro madio a ho an'ny vahoaka aty atsimo noho izany zany dia zao ny zavatra ataotsika sy apetratsika ao anatin'izay ny fanamboarana ny pipeline lehibe izay a miala avatỳ anosy a mandalo any ambosary a
manomboka mipaka hatrany Androy. Pipeline ngeza be eo amin'ny 1 mètre de diamètre zany. No ho ataontsika ho atontsika amin'ny amin'ny tontsy. Efa ho atontsika ho fitana aingana ny fidanjana. Efa misy étude ihany koa raha teo fa ho apetrantsika aingana ny fanaovana an'izany. Ao ihany koa zany ny tetikasa fanamboarana ny pipeline ny mamba sy mampitohy any antarytarika zay no zavatra apetrantsika izay a commune sivy no ahazo an'izany rano zany. Anisan'izany ohatra ny commune ambany sarika mandalo ao Bovombe, mandalo ao Irabo, mandalo ao Ambazoro, mandalo any Amboinaivo, Amboimalaza, Analamary, sia tonga hatrany Antaritarika. Fa tsy mbola goavana be izy io zay apetrako ny fanamby fa tsy maintsy ataontsika sy ataontsika amatateraka ny tsitsindrano a aty atsimo. Efa misy étude efa vita tamin'ny 1958, efa misy étude efa vita tamin'ny 1992 fa tsisy mihitsy nanatateraka zany zavatra rehetrarehetra. Fa tsiko zao fanamby ny apetrako sy zakako ny mahita an'ireo ankizy ray aman-dreny maina ny molotra tsy ampirano tsy afaka amin'ny velona dia zay no tetikasa apetrantsika tao hifotaka omaly a tena kere tena mosarina ny fanamby apetrantsika ao anatin'ny foezaka omaly a dia anjery tamin'ny volana febroary na mety ho marika tamin'ny ministra manovinareo a fanandramana amin'ny fambolena mba hahafahany mponina aty atsimo a mivelona sy mamokana be dehibe mivokatra afaka volena aty ny apemba mikatsaka voanjo manga mangahazo sy ny sisa tsy voatanisa tany mamokatra aty atsimo fa tsy haintsika ny feny rano tsy haintsika mitondra rano de omaly very asa ty tamin'ny volana febroary manomboka nanao andrany ty mamokatra an'ireo zavatra rehetrarehetra amin'nyresaky fanamby apetraka amintsika vaholana ho apetrantsika dia zany kommuna fotaky zany afaka heritony mahazo rano daolo ny kommuna ifotaka zay ny fanamby ho apetrantsika omena tany ambileny ny mponina ao amin'ny kommuna ifotaka ireo fianakaviana rehetra manodidina dia alaina omena tany fanina dia ataontsika mamamely tena ampianarina mamboly mazoto mamboly a mazoto miasa miponina aty atsimo ary ny tany aty a dia ho apetrantsika eo fa aka spesialista avy any Israely avy any Espagne isika anapaka jeran'izy ireo a anomana an'izy ireo a anofana an'izy ireo a mba hahafahan'izy ireo a mamboly a sy mamokany zavatra hitatsika androaty omaly tamin'ireo olona kery ireo a heritona ny fanandronesika fa zavatra afa tanteraka no hitatsika eo anatin'izany kommuna ifotaka zany afaka heritona zay ny fanamby apetrantsika ao anatin'izao a kery izao. Misy any koa ny tetikasa zay famatsiana pipeline ho ataontsika indray mety tsy ho vita aingana fa tsy maintsy ho tanterahantsika sy atombontsika zany dia ny fanaovana pipeline ihany koa zay miala any Ampotaka makany Belio sy Tsiombe zany hoe amafisina pipeline lehibe zany no ataontsika. Efa nisy nanamboatra ihany tsika fa tsy ampy zany zavatra rehetrarehetra zany fa amafisina sy atao
manaka ka fintra ihany koa izany zavatra rehetrarehetra izany ao ihany koa ny zavatra lehibe tena tinapetraka dia ataontsika ihany koa ary amoriko ny bailleur de fonds rehetra ny afahana manaoa pipeline lehibe ihany koa avy any apotaka sy makany a sampona makany a androy zany misena vaaolana maharitra no tiatsika hoety anavotana ny tiatsinitia ary mba tiatsika mba hoe resy ny madagasikara indray a izany kerea atiatsiny zany ia mazava tsara angambanyizay andre matofolo fa araraotina ihany ny fotoana ohatran'izao hitaraina na ny zavatra marary anay ety amin'ny faritra atsimo ohatra mamelaha kely ianao andre matofolo misy fomba fiteny aty aminay izay manao hoe samy mitrehitre gny bainy zay ty moa zany andre matofolo ny zavatra manahirana anay a dia io lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo io ny rn 12 moa zany raha tsika mahita fefa manomboka amboarina tsara izy ao ny fantaniana tiako apetraka zany andre matofolo dia ny hoe mbola afaka manantenanao ve zahay fa mety hovitanao ihany le rntres satria nisany nampanantenainao anay izany io ia marina tokoa ny teninao a ny amin'ny voalohany indrindra aloha dia ny rntres a dia lalana ny fampandrosoana fa lalana ny fanavotana ihany koa amin'ny atiatsimo ny vahoaka atiatsimo a dia efa sahirana efa tsisy volo efa tsisy asa fa noho ny aratsiny lalana noho ny fahasarotany lalana dia ny vary atiatsimo no anisan'ny vary lafo indrindra manerana ny madagasikara ny zavatra rehetrarehetra ilaina atiatsimo a dia anisan'ny lafo indrindra ihany koa satria sady alavitra no aratsy ny lalana dia mitombo ny fre sy ny fitaterana an'ireny vokatra rehetrarehetra ireny a dia vao maika sahirana ao anatin'ny fahasairanana ary sahirana tanteraka ny avahoaka tiatsimo noho izany ny fahavitan'ny lalana rn13 zava-dehibe a hitondra ny fandriam-pahalemana fa anamora ihany koa ny fampandrosoana tiatsimo marina nyteneninao atao hoe fampanantenana nataoko io vely rano napetrako io ary isaky ny makatia dia na ianareo mpanao gazety na ny ireo olom-boafidy na ny olom-boatendry na ny olona rehetra dia mamanontany hoe rovina ihany ty rntres tya monsieur le président no mba afaka atao fanontaninao teo dia hoe afaka mbola manantena ave satria tsisy navita mihitsy izy io tamin'ny 1974 noa goudronné iny rn13 iny zany hoe tamin'nyzateraka hatramin'izao zany tsy vita tsony tsisy nanamboatra ny rn13 zany eto a eo anatrehan'ny anao mpanao gazety sy ny vahoaka tiatsimo ray manontolo dia mamerina ny vely rano tsy maintsy fitaintsika ary tsy maintsy atombontsika amin'ny taona ho avy zao farafantarana izany rn13 zany raha fa tsy vidy zany rn13 zany a raha tsy vidy zany rn13 zany tsy manao politika intsony a vely rano ataoko amboakana atsimo ary hitondra fampandrosoana ty atsimo a fa tsy maintsy fitaintsika ary vita tsy hoela ary anomboka tsy hoely amin'ny heritaona voalohany taona ho avy zao a dia anomboka izany rn13 zany afaka matoky ianao zany afaka manateny ny vahoaka atiatsimo rehetrarehetra fa ho fitaintsika ary ho amboartsika izany rn13 zany fa tsy izay ihany fa efa nteny ihany koa ianao teo ny rn9 ny rn12a izay mampitoy any vangaindranso taolany aro rapitso ao mbola tsy mody antaninarivo rapitso alatsinainy androany alahady mbola hetrytsika rapitso alatsinainy mbola andeha hijery ny ampahandalana vita amin'io mampitoy any vangaindrano a sy taolany aro io isika
Aty atsimo zany a dia anisan'ny manana sy misy ny asa fanamboaran-dalana lehibe indrindra eto Madagasikara ny zavatra ho ataontsika aty atsimo. Ankoatran'izay, mbola mitantana ny tetezamita dia anisan'ny ady mihitsy ny ady maso tamin'ny Banque Africaine de Développement ary mbola zay mbola tohizantsika hatramin'izao ny fanaovana ny RNF zany hoe toliara mandra-patonga hatrany Amantsy sy misy an'ilay bamangoky zay ataontsika goavana be zany. Zay ny teneniko hoe raha dino nandritra ny enimpolo taona ity atsimo ity a dia mitrakitsika fa tsy mandoalika ary tsy maintsy mandroso a tsy maintsy tanteraka ny fanabirehetrarehetra apetatsika aty amin'ny faritra atsimo. Mandrahotra ihany Andriamatoa Filo, efa mahazo anao ihany amin'ity fandarana ity a. Betsaka tompoko ny zavatra toko hoe nampanantenainao zany efa ianao nandalo tatya toerana misy an'ny garotiera ohatra, misy an'le centre de formation, misy an'le université spécialisé, ny sakampasamasay anisan'ny verimberina foana apetraky ny olona io fanontaniana io a. Nisy ihany koa n'le resaka nutricette zay efa nisy fotoana ihany ianao nresaka tamin'ny olom-boafidy mahakasika azy io fa tsara raha mba azavaina amin'ny olona. Dia tiako apetraka ihany koa ny Andriamatoa Filo a par rapport amin'le resaka plan Marshall zany aiza ho aizany mba ataoko hoe anjaranay aty amin'ny distrika ny faradofay ny mahakasika anao. Ho an'ny taolaniary manokana dia fantatrareo angambany fa mbola roa taona latsaka zao no nitondra ny firenena fa tao anatin'izay roa taona latsaka zay a isiny telo no tonga taty. Betsaka ireo foto-drafitrasa zay efa nataontsika, anisan'izany ohatra araka ny teneninao teo a dia ny fanamboarana n'ilay kianja manara-penitra na le terrain synthétique ny maromarina kokoa, ny anaovantsika ny université satria zava-dehibe zany ary ao anatin'ny université a dia ny zavatra apetrantsika ao anatin'izany dia mba misy fiofanana mifanaraka amin'ny filainy ny olona aty amin'ny faritra. Tsy ela ihany koa dia efa nametsika ny camion benne atsaraina sy ho amboarina natao manara-penitra ny tsena, ny fanaovana ny garotiera arak'izay noteneninao teo a zava-dehibe zany ary indrindra indrindra matetika rehefa tonga ohatran'izao ny tsy fanjarin-tsakafo dia manafatra sakafo avy any ivelany ny USAID ny ireo any PAM mitondra an'ireny bar céréale ireny a dia ireny nozaraina amin'ny olona aty atsimo. Zay ny politika ataontsika dia nzay zavatra ilaina amin'izena ny ireo tsy ampy sakafo ireo mosary a dia mila apetrantsika sy ataontsika eto atsimo ihany. Zay no natonga anazy zany nametraka amin'ny fanampitsika nametraka n'ilay usine nutricette. Usine nutricette a dia manao an'le sakafo le hoe plampi. Ny plampi io dia sakafo vonjaina maika zany ho an'ireo olona mizaly amin'ny tsy fanjarin-tsakafo. Eo ihany koa ny plampi sup ho an'ireo ankizy, homenany zany zavatra any ny ankizy any dia ao anatin'ny herinandro dia salama tomaty avy etrany. Fa manomboka zao kosa dia afaka ray volana sy tapany eo eo a dia efa tonga anaty conteneur any conteneur anankitelo no mitondra ny usine nutricette eto Madagasikara ary tsy eto Madagasikara fa eto Toliañaro no anaovantsika an'izany usine nutricette zany. Tsara ny manamarika fa ny usine nutricette io a dia fanomezana avy any amin'ny fondation Merieux miara-miasa amin'ny association Fiti dia izara an'ireo sakafo ireo a ho an'ny ireo olona rehetrarehetra aty atsimo. 600 tonnes isan-taona
ny plampia ho fikarana ao anatiny zany ozinina izany ary iteraka asa ihany koa satria ny olona hiasa raiky tao anatiny zany ozinina atao eto Tsiramiaro zany a Tolamiaro zany a dia eo amin'ny zato eo mazava ho azy fa mikasika ny fantanina teneninao tao mikasika amin'ny plan marshal ao anatiny tsika sy ariana zao a dia manome fa matsimbola ho an'ireo mpandrara ho an'ireo mpamboly ho an'ireo mpiopy rehetra zay taia hiavitra ao anatin'izany noho izany ny fametrahana ny tetikasa rehetrarehetra ny plan marshal tsy androany ihany fa ny plan marshal hoentintsika satria latsaka lalina de lalina zao a ny firenena ary ekonomika io dia naharatsy sosialy ihany koa dia ao anatin'izay zany a no apetrantsika indrindraindrindra ny fametrahana ny fanatratrarana ny fahatarana rehetrarehetra sy ny fanavotana ny faritra ray manontolo a ary anisan'ny mahazo anjara lehibe an'izany a ny faritra atsimo a anisan'izany moa ireo fizarana ny fiavota fizarana ny vatsinjo a dia efa tomboka tsy hoela na aty amin'ny faritra nosy a eto Tolamiaro a sy manerana ny aty atsimo ny faritra andro ihany koa eny a sy mino fa afa-po ianao namanaky an'ny Christian a amin'izay fantanina napetraka ao an'ny filoha ho an'ny resaka zay tia mitapany atsimon'ny nosy a satria rarotina tokoa moa izao fandalovan'ny filoha atia atsimon'ny nosy izao a zay ihany koa no nambara taminao tao anatin'ity fiangoana ity fandarana ity fa akoatranyireo resaka ady amin'ny coronavirus a dia iresaka momba izay tetikasa sy dian'ny filoha sy ireo fantanina sy mampiahiany mponina aty amin'ny tapany atsimon'ny nosy isika fa amaraparana antsika ny fandaharana dia anaty filoha araky nefa nambara tao anaty finankevitry ministra dia anambara ireo fepetra amin'ny akapobeny ianao zay horaisina eto amin'ny tany repoblikan'ny Madagasikara atao anatiny dimy ambin'ny folo andro ny amena ara-pahasalamana ia ny ady amin'ny coronavirus a dia mbola ao anatiny tsika na dia efa ho resy tanteraka ary io a afaka fotoana foy fa miditra indray tsika izao amin'ny ady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo amin'ny mosary aty atsimo ary ny tenako manokana dia anao ny ezaka rehetra hitondra ny fanampiana rehetra hoentina anampiana hoentina anavotana hoentina amonjena an'ireo olona rehetrarehetra aty atsimo noho izany dia raha mbola tsy resitsika tanteraka ny coronavirus na ny covid-19 dia mbola ao anatin'ny amehana ara-pahasalamantsika noho izany dia mbola ao anatin'ny amehana ara-pahasalamana ny eto amin'ny repoblika ny Madagasikara mandritra ny dimy ambin'ny folo andro a araka ny didim-panjakana izay navoaka omaly asabotsy fahatelo oktobra roapolo sy roa arivo noho izany dia misy ny fepetra akapobeany iombona ny firenena manontolo fa ihany koa ny fepetra maro samihafa mifanaraka amin'ny zava-misy a dia afaka ho raisi ny faritra tsirairay avy a ho raisi ny CRCO zany izay tsy maintsy hifampidiniana mialoha aloha amin'ny CCO noho izany dia toy izao zany ny fepetra rehetra amin'ny akapobeany manerana ny nosy noho ny ezaka nataotsika dia tapitra ary tsy misy tsony a ny tsy fahafahana mivezivezy amin'ny alina zany hoe tsy misy tsony ny couvre feu manomboka rapitso alatsinainy manerana ny nosy mila ary tsy maintsy kosa manaja ny fepetra ara-pahasalamana ny olom-pirenena rehetra manerana ny nosy indrindra moa fa ireo faritra izay mbola misy sy anjakany izany valanaretina covid-19 zany ny fanaovana arovava orona izany ary tsy maintsy manao an'izany arovava orona izany ny olon-drehetra izay mbola isiny sy mbola misy a
anzany valana aretina izany. Tsy tokony ivezivezy ivelany trano na eny an-dalambe raha tsy misy antony manokana ny rehetra. Tokony anajy ny fepetra ara-pahasalamana sy ara-pidiovana ny toerana rehetra ivezivezen'ny olona, ohatra amin'izany ny tsenam-pokotany, ny biraom-panjakana, ny orinasa tsy miankina, ny toerana fandraisana olona maro isan-karazany. Mbola voarara ny famorim-bahoaka mihoatra ny 200. Azo atao kosa nefa manomboka izao ny fifaninanana ara-panatanjahantena fa tsy mihoatra ny 200 ny mpanatrika izany fifaninanana izany. Ny fitondrana razana dia omena lalana na ny voaka na ny miditra amin'ny faritra rehetra raha toa ka voamarika fa tsy noho ny COVID-19 noa nahafatya ilay olona ary zay tokony hamarininy sampandraharaha misahana izany. Toraka izany ihany koa ny mbola tsia azo atao ary rarahana mihitsy a aloha ny fanaovana famadiana manerana ny nosy. Mikasika ny fitaterana an-tanety sy ny zotra nasionaly ary regionaly dia misokatra trany a ary afaka mitatitra olona trany a ireo taxi borosy a manerana ny nosy a fa mazava ho azy dia manaraka an'ireo fepetra rehetra izay efa napetratsika tany aloha. Maria Ketony, fa tsy tokony misy ary tsy tokony atao mihitsy a ny mampisolotra ny sara-pitaterana manerana ny nosy. Ireo taxi civile na fiarakaretsaka dia miasa trany a fa tsy afaka mitondra olona mihoatra ny telo, ray eo aloha ary roa ao aoriana. Mitohy hatrany ny fisokafan'ny sidina anatiny a eto amin'ny Republikan'ny Madagasikara fa kosa ny mpandeha rehetra mba hisorohana ny tsy fipartahan'ny valana aretina dia tsy maintsy a manao testa PCR avokoa ary ireo izay negatifa na tsy mitondra ny tsimikaretina ihany a no afaka mandray ny sidina ary tsy maintsy atao 8 ambin'ny 4 ora melohan'ny andraisana ny sidina izany testa izany. Araka ny efa fantatra dia nisokatra tamin'ny voalohan'ny volana oktobra ny sidina avy any ivelany mampitohy a amin'ny nosy be. Eto dia tsara ny manamarika fa ny olona rehetra tonga atao nosy be a dia efa natao fitiliana avokoa miala tany amin'ny toerana misy an'izy ireo a ary mbola naverina indray ny fitiliana tonga atao nosy be a ary dia mazava ho azy fa tsy nisy nitondra ny tsimikaretina izy ireo. Ny anankiray no efa tonga 2 andro a no nitondra ny tsimikaretina ka dia atao ny hipoka io olona anankiray io. Ny fepetra mikasika ny fisokafan'ny toeram-pivavahana kosa dia afaka misokatra trany ny fiangonana, ny moske amin'ny faritra rehetra manerana ny nosy saingy tsy maintsy manaja trany kosa ny fepetra ara-pahasalamana sy ara-pidiovana toy ny fifanajana, ny elanelana ray metatra, ny fanaovana arovava orona, ny sakana, ny maripana eo ampidirana, ny fampiasana ny gel désinfectant sy ny fepetra ara-pahasalamana maro samihafa. Araka ny efa mba nongenongeny a dia ireo fepetra amin'ny akapobeny a ireo tanisay ny filoha andro rajoelina ireo ireo tompony andraikitra isantsokajiny a dia mbola ho avy manaraka hatrany a manambara ny antsipirihany ireny fepetra ireny fa raha ny nisongadina aloha dia ny fahataperany couvre feu sy ny fafana miverina manatanteraka ireo hetsika ara-panatanjahantena raha toa ka tsy mihoatra ny 200 ny mpanatrika izany. Milohan'ny hamaranantsika ny fandarana Andriamatoa Filoha toy ny mahazatra ny afatra ao a ho an'ny vahoaka malagasy a miainga avy ety taolany aro. Ny afatra ataoko ho an'ny vahoaka malagasy dia ty atsimotsika amin'izao tsika miteny izao tsy mety tapitra
ny ady amin'ny fahantrana eto amin'ny firenena. Mbola tsy mitraka koa tsika tamin'ny aretina tsy mitraka ny balana aretina coronavirus. Dia miasika indray tsika izao amin'ny ady tsy fandrahan-tsakafo izay efa nilovaintsika. Efa nandritra ny taona maro. Sika tsoroka mizohatra any ary indrindra anao ny ezaka rehetra ahafahana manampy, ahafahana manavitra ireo ray aman-drenintsika, ireo zanantsika aty atsimo, ireo olona ireo malagasy, malagasy toantsika. Ka noho izany a dia fanampy no apetraka fa tsy maintsy horesintsika ny tere na dia ady sarotra azy zany na dia ady mafy azy izany a ary mila mifampitsinjo isika rehetra, mila mifamometanana dia ho avitra ny Madagasikara. Elery mankasitraka anao Andriamatofilo tato anatin'ity fandarana ity, misaotra anao ihany koa keny Christian Rabekizany a izay avy amin'ny Infinity Radio eto taolany aro a ny foko tamin'ny Berongo a zay ato aorinako ato zay napetrahany ity fandarana tamin'ity alady ity ato anatin'ny commune en carrière ankasitrahana ihany koa ny commune taola commune urbaine taolany aro a ny faritra anosy a izay nampetrahana antsika tato anatin'ity fandarana ity ireo mpiara-miasa rehetra nafana natotosana izao fandarana tanterahana isaky ny tapabolana ny alady izao dia mankasitraka indrindra anareo any an-tokantrano any a tsy misaraka amin'ny televiziona malagasy manjoy anay ihany koa amin'ny alalan'ireo haino manjery tsy miankina rehetra manerana nosy samia tsara tompoklasy tompofavy. Thank you.